Atsinany, alina atsy. Tsy misy vonjy raha tsy aminy. Hamonjy dia homba anao. Ny masonao. Jeso ny fitiavana no ifaliana Avo Isolo volana Raisonare Misaotra teninao izao Ho fanajana. Anao Mpamonjy ity. Mahery ny fitiavanao ka itokiana. Izay mikambana aminao dia tsy hangahiahy. Raisinao re misaotra terinao izao ho fanajana. Anao Mpamonjy ity. Mamy ny fitiavanao tsy mba takatra Kanefa noho ny herinao hiezaka izahay Mba raisinao e Misaotra terinao izao Ho fanasana Anao Mpamonjy ity. Ezaka izahay Jeso ka mba ho tia Anao ka tsy hatahotra Jesoa noho ny aminao. Anao Mpamonjy ity. Aleloia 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 Mba raisinao re ny saotra aterinay izao. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, tonga eto isika hanatitra ny saotra sy ny dera ary ny haja ho an'ilay Andriamanitra lehibe indrindra izay Raintsika. Matoa isika mivory eto tompoko an, dia hitady ilay Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka, ilay nikarakara antsika, ilay nanolotena ho antsika, dia Jesosy Tompo, ilay Zanak'Andriamanitra velona izany. Izy irery no mendrika homem-boninahitra, Izy irery an no mendrika hotompoina. Mbola faly miarahaba anareo tsirairay avy aho anio an! Anio talata faharoa ny volana jona 2026. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, tsara ny Tompo Andriamanitra antsika satria mbola afaka isika mivory toy izao. Ny fotoana sy ny andro dia mandeha haingana dia haingana tokoa ka isaorantsika ny Tompo lehibe ny ahafahantsika mbola mivory toy izao. Ka alohan'ny handraisantsika tenin'Andriamanitra dia hivavaka aloha isika, hivavaka isika hidera Azy, hankalaza Azy, any amin'ny toerana izay misy anao dia atsovy ny Tompo satria miondrika Izy mijery antsika zanak'olombelona, miondrika Izy mijery antsika, ka enga anie ka ho hitany isika ho mendrika Azy tokoa fa tsy hampalahelo Azy na koa hahatezitra Azy. Fa mba hafaly ny Ray an rehefa miondrika Izy mijery antsika. Ka hivavaka antsika tompoko an, hisaotra Azy, hanasa ny Tompo an, amin'ny toerana misy antsika tsirairay avy mba ho tonga Izy an, hihaino antsika ary hitaha antsika ary hanova antsika. Aleloia aleloia. Hivavaka antsika tompoko ary indra koa hanafaka antsika ihany koa. Ray malala ô misaotra Anao. Misaotra midera mankalaza Anao izay. Satria Ray ô, tsy noho ny herinay na noho ny tanjakanay Ray a, no ahafahanay mivory toy izao, fa noho ny hery avy Aminao, noho ny tanjaka avy Aminao Ray o, no nahatonga anay tsirairay avy afaka manatrika eto, afaka mivavaka Aminao. Misaotra Ray satria mbola tsy niala tambonin'ny tany ity izay ka mbola afaka hibebaka, mbola afaka miresaka Aminao, mbola mahazo famindram-po Jesosy o, satria isa-minitra dia maro ny fanahy tsy mahazo intsony famindram-po, satria maro ny tsy nibebaka, maro ny tsy niverina taminao dia very. Fa izay kosa Tompo ô dia misaotra Anao satria noho ny famindram-ponao no mbola ma eto anay. Ka mamindrà fo aminay Ianao Jesosy, ok Ianao no hiteny aminay, ok izay Tompo ô ho toy ireo zanakao tsirairay avy izay efa tonga any an-danitra, izay efa nahazo famindram-po avy Aminao ary nibebaka marina tokoa alohan'ny niala tamin'ity tany ity. Ray malala ô, misaotra ny amin'ny fitiavanao, misaotra ny amin'ny fahalebiazanao, misaotra ny amin'ny famindram-po izay omenao anay. Misaotra Jesosy a, satria raha Ianao Jesosy a nandà tsy hamonjy anay dia very ary ripaka avokoa izay tsirairay avy. Fa noho ny fitiavanao Jesosy a dia nanaiky Ianao, nohombohina, noratrahina Jesosy a noho ny tsy fahatanterahanay. Ka mangataka aminao izay Jesosy Tompo ô, atreo izao fitaom-bavaka izao, atreo izao fivoriana, izao vavaka fiambenana alina izao. Ok Ianao Tompo ô no hihaino anay tsirairay avy, ok Ianao Tompo ô no hanamboatra anay tsirairay avy. Amboary izay Jesosy, vangio izay Jesosy, amboary izay Tompo mba ho mendrika ho Anao irery ihany. Tompo malala ô, mandrosoa amin'ny tokantrano misy anay tsirairay avy. Eo koa mety misy any an-dalana anaty fiara, mety misy mandeha tongotra, mety misy koa any amin'ny hopitaly, mety misy any amin'ny efitra hafa Jesosy a, any maison de repos, any amin'ny toeran-kafa Jesosy a. Ok Ianao Tompo hihaino ny tsirairay avy. Ok Ianao Tompo hanatrika Jesosy Zanakao tsirairay avy. Jesosy Tompo ô, Ianao efa niteny ihany koa hoe roahy ny devoly. Ka raisinay Jesosy ny hery sy ny fahefana, androanay ny asa matin'i satana rehetra, zana-tsipìka izay mitady halefa ny hanafoka anay dia fodoroaina amin'ny ranao izany Jesosy a, ary atsipy an-davaky ny helo izany. Miala ny devoly be marenina rehetra izay manakana ny tenin'Andriamanitra tsy hiditra anatin'ny sofinay dia potehina amin'ny ranao izany Jesosy a. ary ho velan-davaky ny helo izany. Miala koa ny devoly manampina maso mpanahy rehetra izay tsy ahitanay ny tenin'Andriamanitra, izay tsy ahalalanay ny tenin'Andriamanitra dia potehina amin'ny ranao izany Jesosy, ravaravana amin'ny ranao izany Jesosy malala velan-davaky ny helo izany, tsy manan-kery tsy manam-pahefana aminay. Miala koa ny fanahy ratsy rehetra, fanahy mpamitaka rehetra izay mitaditady hanafoka anay, tsy manan-kery tsy manam-pahefana fa dorana amin'ny ranao izany Jesosy. Miala koa ny devoly manampina ny saina rehetra, ny fanahy ratsy tafiditra amin'ny tokantranonay dia miala ianareo potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, izay nanaranaraka anay avy any ivelany avy any, tsisy ambinina ianareo fa miala, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay, potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, eto entanareo satana, eto forongonareo any an-davaky ny helo ny place-nareo, ny asa maty be ny izay boba rehetra dia potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, miala devoly losifera, dorana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay, potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, Davaky ny helo ny place nareo efa resy nareo ravaravana am raha Jesosy miala nareo miala koa ny devoly mpitondra aretina. aretina rehetra rehetra miala amin'ny tokantranonay, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'izao asan'Andriamanitra izao, potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, miala aminay nareo, efa resy anareo, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy anareo, miala koa ny devolin'ny zazavavindrano, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery fa efa resy nareo, davaky ny helo ny place-nareo, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny tenanay, davaky ny helo ny place-nareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, miala koa ny devolin'ny fampitahorana rehetra, miala ianareo amin'ny ankohonanay, miala amin'ny asan'Andriamanitra, miala amin'ny tenanay, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, devoly mpitondra tahotra rehetra, potena amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, eto ny entanareo, davaky ny helo ny place-nareo, devoly mpanimba ny asan'Andriamanitra dia foudroyena amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala ianareo, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, Miala devoly ny fahavetavetana rehetra, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, dorona amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy andavako ny helo ny place-nareo. Miala devoly ny fijangajangana rehetra, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, dorona amin'ny ran'i Jesosy, dorona amin'ny ran'i Jesosy, andavako ny helo ny place-nareo. Miala amin'ny tokantranonay, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny asan'Andriamanitra, dorona amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy anareo. Miala devoly ny fahatezerana dorana amin'ny ran'i Jesosy rafana amin'ny ran'i Jesosy efa resy nareo. Miala ny devoly mpanafika rehetra ny amin'ny fankahalana tsy ambinina f'efa resy. Devoly manafika amin'ny écran dorana amin'ny ran'i Jesosy rafana amin'ny ran'i Jesosy efa resy nareo. Tsy manan-kery tsy manam-pahefana rava rafana amin'ny ran'i Jesosy efa resy nareo. Miala devoly manafika devoly mpamosavy potehina amin'ny ran'i Jesosy rafana amin'ny ran'i Jesosy efa resy nareo tsy ambinina f'efa resy nareo. Miala devolin'ny sampy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manafinafoka ny ankohonanay f'efa resy nareo, davaky ny helo ny place-nareo, ny anaranay izay voatonontonona any ambadibadika any dia fodorana amin'ny ran'i Jesosy, ny asa matin'i satana izay mitaditady hangalatra ny amin'ny anaranay sy ny ankohonanay, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, efa resy nareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, davaky ny helo ny place-nareo, potena amin'ny ran'i Jesosy, miala ianareo, miala ny devolin'ny dragona, potena amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy ny devolin'ny dragona, dorona amin'ny ran'i Jesosy, Ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala ianareo, rava ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala devoly aloka fahafatesana, potena amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravakilelo devoly aloka fahafatesana, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, ravakilelo ny place nareo, efa resy nareo, ny fanahy ratsy rehetra, na ny voatonona na tsy voatonona, efa resy nareo, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala devoly menarana ela, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy. Foudroina amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, davaky ireny devoly menarana ela efa resy anareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, efa resy anareo, ny fanahy ratsy rehetra, devoly mpitondra fahakiviana rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, devoly mpitondra alahelo, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy anareo, miala ianareo, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny tokantranonay, efa resy anareo, miala ianareo, devoly mpangalatra fitahiana rehetra, foudroina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, Dorona amin'ny ran'i Jesosy, miala devoly mpanimba tokantrano rehetra, dorona amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala devoly mpanimba ny asan'Andriamanitra, dorona amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy ianareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana, devolin'ny fankahalana, devolin'ny fanendrena, tsy manan-kery tsy manam-pahefana aminay izany fa resy nareo, efa resy nareo tsy manan-kery aminay tsy manam-pahefana fa efa resy nareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy. Ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, davaka helo ny place-nareo, afatotra amin'ny ran'i Jesosy na voatonona na tsy voatonona dia atsipy any an-davaka helo any ny place-nareo. Misaotra anao Jesosy, mankasitraka Jesosy, manome voninahitra anao, mankalaza anao, misaotra Jesosy a, ny amin'ny fitiavanao nanafaka anay Jesosy a, nanafaka anay Jesosy, nanadio ny tokantranonay Ianao, nanadio ny toerana misy anay Ianao Jesosy a, nanadio anay Ianao Jesosy malala ô, ary aoka ny Fanahy Masinao Tompony hidina aminay, aoka hidina aminay Jesosy ny Fanahy Masinao amin'ny tokantranonay tsirairay avy. Amin'ny toerana misy anay tsirairay avy Jesosy a. Aoka ny Fanahy Masinao no hameno anay. Aoka ny Fanahy Masinao no hameno anay. Aoka ny Fanahy Masinao no hameno anay. Rakofy, rakofy Ianao izay Fanahy Masinao, rakofy Ianao ny tokantranonay tsirairay avy. Rakofy Ianao ny toerana misy anay tsirairay avy Fanahy Masinao, mila Anao izahay. Mila Anao izay Fanahy Masinao. Aoka ny ranao Jesosy hanodidina Jesosy ho manda afo manodidina anay, manodidina ny ankohonanay, manodidina ny fiainanay. Aoka ny ranao Jesosy manodidina anay Jesosy a, ho manda afo manodidina anay ka misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy. Mankasitraka Jesosy, mankasitraka Jesosy, misandrata Tompo ô. Ianao ilay Andriamanitra Tompon'ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka ary tsy misy toa Anao. Misaotra Ray malala ô. Amin'ny anaranao Jesosy no anaovako izany vavaka izany. Aleloia, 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 aleloia. Amen, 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 amen. Amen, amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, ny ten'Andriamanitra izay tonga amintsika anio izany dia ao amin'ny bokin'ny Romana. Romana toko faharoa 12. Horaisintsika ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy faharoa ihany. Romana toko faha 12. Io izany no teny tonga amintsika anio izany. Romana toko faha 12. Dia hovakiantsika ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy faha andininy faharoa ihany izany. Vakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny titre ato amin'ny Baiboliko dia vaky toy izao, Ny fiainana vaovao. Andininy voalohany ka hatramin'ny faharoa ihany. Koa amin'izany, mangataka aminareo aho, ry rahalahy, noho ny famindram-pon'Andriamanitra, mba hatolotrareo ny tenanareo ho fanatitra velona, masina, ankasitrahan'Andriamanitra, fanompoam-pivavahana tsara ataonareo izany. Aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao, fa miovà amin'ny fanavaozana ny saina, mba hamantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra, dia izay tsara sady ankasitrahana no tanteraka. Amen. Ry havana, izay ny tenin'Andriamanitra tonga amintsika anio. Manambara izany ny amin'ny fiainana vaovao. Ok ianao an, rehefa malalaka, afaka mamaky an, ny toko faha 12 manontolo, satria be dia be ny fampianarana azonao ao anatin'io tenin'Andriamanitra io. Eto izany ny tenin'Andriamanitra dia fantatsika tsara fa i Paoly Apostoly no niteny eto. Izy izany no nanoratra any bokin'ny Romana. Eto izy izany dia miteny amin'ireo mpiray-tampo aminy ao amin'ny Tompo izany. Ankehitriny tonga amintsika ny teny, dia ho antsika tsirairay avy izany ny teny. Averiko vakiana dia hazavaiko araka izay tian'ny Fanahy Masina. Koa amin'izany, mangataka aminareo aho, ry rahalahy, dia ataoko izany hoe ry ranadahy na koa ry rahavavy, noho ny famindram-pon'Andriamanitra, mba atolotrareo ny tenanareo ho fanatitra velona hatry aloha tsika izao. Eto izany dia mangataka mihitsy izany i Paoly, izay izany zavatra noteneniny tamin'izany fotoana izany. Ankehitriny dia mangataka aminareo koa izany za, izany tena hoe mangataka izany dia tena hoe mangataka ohatran'ny hoe miangavy mihitsy izany. Mangataka aminareo aho, mangataka aminareo aho an, noho ny famindram-pon'Andriamanitra, satria famindram-pon'Andriamanitra amintsika izao fotoana mbola ahafahantsika mivavaka izao. Noho ny famindram-pon'Andriamanitra izany an, mba atolotrareo ny tenanareo ho fanatitra velona. Amen. Atolotsika izao. Mangataka aminareo aho izany noho ny famindram-pon'Andriamanitra, noho ny famindram-pon'Andriamanitra, satria mbola mamindra fo amintsika Izy an, mba atolotrareo ny tenanareo ho fanatitra velona. Amen. Ry havana, mila antsika izany tena manolotra ny tenantsika mihitsy ho fanatitra velona. Fanatitra velona manahoana moa izany? Ho an'Andriamanitra io. Ho an'Andriamanitra. Andriamanitra dia mila antsika tena hoe hanao ny asany. Mila antsika hidera Azy. Mila antsika hanandratra Azy. Mila antsika hanompo Azy. Mila antsika hankalaza Azy. Izay ilay Andriamanitra antsika izay. Satria noforoniny isika, asan'ny tanany mba hanao fiderana ho Azy. Zavaboarin'Andriamanitra isika, noforoniny isika ho fitaovana, fitaovany hidera Azy, aleloia, hidera an'Andriamanitra hanome voninahitra Azy. Fantatsika tsara fa ny any an-danitra dia fiderana an'Andriamanitra ary ireo loholona roa, 24 an, ireo loholona 24 an, dia fantatsika tsara anatin'ny Tenin'Andriamanitra fa Midera an'Andriamanitra izy ireo. Fantatsika tsara izany. Ary koa ireo anjelin'Andriamanitra dia midera an'Andriamanitra ihany koa. Dia isika izany tokony tena hoe hidera an'Andriamanitra ihany koa amin'ny momba antsika, amin'ny tenantsika manontolo. Araka ny tenin'i Paoly Apostoly hoe tokony ho fanatitra velona mihitsy izany ny tenantsika ho an'Andriamanitra. Tokony ho an'Andriamanitra isika fa tsy ho an'izao tontolo izao satria raha ho an'izao tontolo izao isika dia tena zava-poana izany, zava-poana. Fa mila antsika manatitra ny tenantsika ho an'Andriamanitra, ho fanatitra velona ho an'Andriamanitra irery ihany tompoko satria izay no tian'Andriamanitra dia ho fitaovany isika mba hanaovantsika ny asan'Andriamanitra, mba hanaovantsika izay tian'Andriamanitra fa tsy izay tiantsika, fa tsy izay tiantsika. Hitanareo ny tenin'Andriamanitra izay nambarako teo momba an'ireo ireo loholona 24 dia ao amin'ny bokin'ny Apokalypsy, Apokalypsy toko fahefatra, andininy fahefatra. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ary manodidina ilay seza fiandrianana iray dia nisy seza fiandrianana 24, ary teo ambonin'ireo seza fiandrianana ireo dia nisy loholona 24 nipetraka, nitafy fitafiana fotsy sady nisatroka satroboninahitra volamena. Amen, hitanareo izany? Ireo, ireo loholona 24, 24 dia hitantsika ato amin'ny bokin'ny Apokalypsy toko fahefatra izany. Izy ireo dia midera an'Andriamanitra ihany koa, mitsaoka an'Andriamanitra izy ireo, midera an'Andriamanitra izy ireo. Ary afaka vakintsika ihany koa eo amin'ny andininy fahafolo, izay mivaky toy izao ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Dia miankohoka eo anoloan'izay mipetraka eo ambony seza fiandrianana ny loholona 24 ka mivavaka amin'izay velona mandrakizay mandrakizay, ary manipy ny satrobonainy satrobonainy eo anoloan'ny seza fiandrianana sady miteny hoe, Ianao, Tomponay sy Andriamanitray, no mendrika handray ny voninahitra sy ny haja ary ny hery. Fa Ianao no nahary ny zavatra rehetra, ary noho ny sitraponao no nahanisy sy naha sy naha-ary azy. Velon-dRempandeha hoa, ary noho ny sitraponao no nahanisy sy naha-ary azy. Amen. Hitanareo izany? Ireo loholona 24 an, dia mivavaka ary midera an'Andriamanitra koa izy ireo. Isika izany dia tokony tsika hiomana sahady amin'ny fiainam-bavaka sy fideran'Andriamanitra koa ry havana satria tian'Andriamanitra isika hanompo Azy ihany koa satria asan-tanany isika nataony ho fiderana nataony hanao fiderana ho Azy, hanao fiderana ho an'Andriamanitra, Izy no deraintsika, Izy no ankalazaintsika, Izy ilay Raintsika malalantsika izany. Heverintsika ato amin'ny Romana toko faha-12. Dia hoy ilay teny nambaran'i Paoly eto amin'ny andininy voalohany hoe, Koa amin'izany, mangataka aminareo aho, rahalahy, noho ny famindram-pon'Andriamanitra, mba hatolotrareo ny tenanareo ho fanatitra velona. Eo izany hoe fanatitra velona, dia manaraka izay dia hoe masina. Aleloia! Masina izany. Ilaina aloha izany masina koa. Tsy hoe akory hanolotra ny tenantsika tsika ho an'ny Tompo dia tsy masina, fa mila fahamasinana. Mila fahamasinana. Verina matetika eto foana ny fahamasinana. Verina matetika eto foana ny teny hoe fahamasinana satria raha tsy manam-pahamasinana tsika dia tsy hahita ny Tompo. Amen, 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 amen. Mila tsika tsy maintsy masina ao amin'ny Tompo a, mba ho tafiditra ny lanitra. Dia mila zany tsika masina. Dia ny tohinteny dia hoe ankasitrahan'Andriamanitra. Aleloia. Zay tsika vao ankasitrahan'Andriamanitra. Zay vao ankasitrahan'Andriamanitra rehefa Manolotra ny tenantsika isika ho fanatitra velona ho an'Andriamanitra izany an, ary masina koa izany an, izay vao ankasitran'Andriamanitra. Dia ny tohiny dia hoe fanompoam-pivavahana tsara ataonareo izany. Amen. Hitanareo izany? Izay ilay fanompoam-pivavahana, izay ilay mitovy amin'ny ireo loholona 24 izay mivavaka, hoy ny tenin'Andriamanitra vakintsika teo, mivavaka izy ireo. Mivavaka amin'Andriamanitra Raintsika izany izay eo ambony seza fiandrianana, izay eo ambony seza fiandrianana, ka isaorantsika ny Tompo lehibe izany, dia mila izany tsika tena hoe mendrika ho an'Andriamanitra, manao fotoam-pivavahana tsara, fotoam-pivavahana tsara ho an'Andriamanitra, ho an'Andriamanitra fa tsy ho an'ny tenantsika na ho an'olona. Misy olona mandeha mivavaka any am-piangonana dia mieritreritra hoe hitan'ny mpitondra fivavahana na koa hoe fankahitany amin'ny mpiara-mivavaka. Mila antsika tena mahatsapa tsara mihitsy ny tena hoe lalana ho any an-danitra. Tsy mijery olona fa Jesosy no jerena. Mila antsika mijery ny lanitra. Mila antsika mijery ny fanahintsika mba ho tafiditra ny lanitra. Azo ataonao ho an'ny olona izay asan'Andriamanitra ataonao fa ataovy ho an'ny Tompo. Ataovy ho an'ny Tompo satria ny Tompo Izy no andraisantsika valiny fa tsy ny olombelona mihitsy. Amen! Izy Tompo Andriamanitra antsika no hanome antsika valisoa fa tsy ny olombelona mihitsy. Andininy faharoa itsika zao. Aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao. Hitanareo izany? Eto izany dia mampitandrina mihitsy izany i Paoly Apostoly hoe aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao. Amen. Mila antsika tompoko a tsy manaraka ny fanao izao tontolo izao. Mila antsika miala ny amin'ny fanaon'izao tontolo izao. Mila antsika miezaka mihitsy mihataka miala amin'izany. Tsy voatery ange ianao hoe mankasitraka sy mihaino izao tontolo izao e. Fa mila miala amin'izany, mila tsy mihaino izany. Mila antsika miala mihitsy an, tsy manaraka ny fanao izao tontolo izao. Dia ny tohinteny dia hoe fa miovà amin'ny fanavaozana ny saina. Amen. Ry havana, ny saintsika mihitsy an no mila miova. Ny fisainantsika mihitsy no mila ovaina. Mila tsika miova mihitsy ny amin'ny fomba fisainantsika tompoko. Izay isika vao mendrika anatrehan'Andriamanitra. Ny saintsika mihitsy mila ovaina ny fisainantsika. Dia ny tohiny dia hoe mba hamantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra. Amen. Izay izany isika vao mahatsapa ary mahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra rehefa miova mihitsy ny fanavaozana ny saintsika. Rehefa ny saintsika mihitsy no miova, araka ny teneniko teo hoe mila antsika tena miala tsy manaraka fanao izao tontolo izao. Dia eo mba hamantarantsika ny sitrapon'Andriamanitra rehefa miova ny saintsika, izay tsika vao mahatsapa ny sitrapon'Andriamanitra. Ary sitrapon'Andriamanitra io dia zao ny tohinteny hoe dia izay tsara sady ankasitrahana no tanteraka. Amen. Izay ny sitrapon'Andriamanitra. Ny sitrapon'Andriamanitra dia izay tsara zany sady ankasitrahana no tanteraka. Amen. Mila antsika tena miova tanteraka mba ho mendrika eo anatrehan'Andriamanitra. Mba ho mendrika eo anatrehan'Andriamanitra. Ry havana hivavaka isika hitondra ny tenantsika anatrehan'ny Tompo mba tena ho mendrika tokoa tsika ho an'i Jesosy. Mba tena ho mendrika tokoa tsika ho an'i Jesosy, miala tsiny fa sotro rano kely aho a. Aoka isika tena ho mendrika ho an'ny Tompo a, dia tena hoe hiova tokoa ny fomba fiainantsika, ny fomba fisainantsika eo anatrehan'ny Tompo. Raha afaka mandohalika ianao dia aoka ianao handohalika eo anatrehantsika fiandrian'Andriamanitra satria Andriamanitra marina no antsointsika ary Andriamanitra lehibe indrindra Izy ka tsy azontsika vazivaziana. Ka handohalika antsika tompoko hivavaka hitondra ny tenantsika anatrehan'ny Tompo hangataka ny famindram-pony mba ho mendrika antsika eo anatrehany. Handohalika antsika tompoko. Eto amin'ny Tompo ny momba anao. Eto aminazy ny momba anao manontolo. Izy anie hihaino anao ary hamela anao ary hanova anao araka izay sitrany satria Izy no afaka manova antsika, Izy no afaka mikarakara antsika. Ka hivavaka antsika tompoko a, hitondra ny tenantsika eo anatrehan'i Jesosy Tompo irery ihany. Ataovy ny vavaka anao. Hivavaka antsika tompoko. Tompo malala ô, indreto izay Jesosy an, mandohalika eo anatrehanao. Tompo ô, Ianao no Andriamanitra. Ianao irery ihany ilay marina sy mahitsy. Ianao irery ihany ilay mendrika ho tompoina. Ianao irery ihany ilay mendrika ho ankalazaina. Jesosy ô, tsisy toa Anao. Tsisy toa Anao Jesosy. Ianao Tompo ô no tadiavinay andro aman'alina. Ianao Tompo ô ilay masina sy marina, ary tsy tia ota Ianao. Tsy tia ratsy Ianao. Jesosy ô, mamindrà fo aminao, mamindrà fo aminay. Mamindrà fo aminay Ianao, Ray malala ô, satria tsy mendrika izay. Tsy mendrika izay Yeshua Hamashiach. Ka mamelà ny helokay. Mangataka fifonana aminao izahay, satria mandalo ihany izay ety. Impiry izay Tompo ô no tsy mankatò Anao. Impiry izay Tompo ô no efa nihodina tsy nanaraka ny sitraponao. Tonga aminay ny Teninao anio, Teny izay manambara ny amin'ny tokony anoloranay ny tenanay ho fanatitra velona ho Anao. Eny, Ray malala ô, tokony ho fanatitra velona ho Anao ny tenanay, satria Ianao no nahary anay, Ianao no nikarakara anay, Ianao no nanamboatra anay, Adonai. Ka tianao izahay tena ho mpanompo mahasoa, masina, mendrika ho Anao. Tianao izahay tena ho zanaka ankatoa Anao. Ka indreto izay Tompo ô, izay tonga manatona Anao. Indreto izay Tompo ô, manome voninahitra Anao. Raiso ny momba anay manontolo. Raiso ny tenanay. Raiso ny momba anay ho fanatitra velona Jesosy a, ho Anao. Satria tianao izahay hanompo Anao. Tianao izahay hanao fiderana ho Anao. Tianao izahay hivavaka Aminao. Satria Ianao no Andriamanitray mendrika hajaina. Ianao no mendrika hajaina Adonai. Ianao no mendrika hajaina Yeshua Mashiah. Ka indreto izay zanakao tsirairay avy izay afaka mivory mitady Anao amin'izao andro alina mangina izao. Na oviana na oviana no henoin'ny zanakao koa izao fotoam-bavaka izao, dia aoka Ianao hihaino ny fibebahan'ny tsirairay avy. Jesosy Tompo ô, Ianao dia Andriamanitra marina sy mahitsy. Ka raiso ny vavakanay. Amboary izahay. Amboary ny momba anay tsirairay avy, ny fisainanay, ny momba anay tsirairay avy, mba tena hisaina toy ny fisainanao izay. Diovy amin'ny ranao ny momba anay manontolo. Diovy amin'ny ranao ny fonay. Diovy amin'ny ranao ny fisainanay. Diovy amin'ny ranao ny fijerinay, ny sofinay, ny tananay, ny tongotray, ny momba anay manontolo Jesosy ô. Mba tena ho fanatitra velona masina ho Anao izay, araka ny teny izay nataon'i Paoly Apostoly. Tompo ô, raiso ho fanatitra ho Anao izay tsirairay avy. Raiso ho fanatitra Jesosy a. Mba hanompoanay Anao, mba hankalazanay Anao. Jesosy Tompo ô, mifona Aminao izay raha nitia izao tontolo izao. Izao tontolo izao izay mandalo ihany. Izao tontolo izao izay feno faharatsiana. Mifona Jesosy satria indraindray dia variana izay. Mifona Tompo ô satria tsy mendrika izahay. Aoka Ianao Jesosy hamindra fo aminay tsirairay avy. Raha variana Tompo ô tamin'izao tontolo izao izahay. Raha variana Tompo ô ny amin'ny zavatra tsisy dikany izay dia mifona Jesosy. Mamelà anay Tompo. Sasao amin'ny rànao izay. Sasao amin'ny rànao izay Yeshua. Mba hadio. Mba hadio amin'ny rànao soa ny momba anay manontolo, ny lohanay ka hatramin'ny faladianay. Diovy amin'ny rànao izay Jesosy ô, satria Ianao Jesosy a, ilay Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Enao no afaka manadio anay. Mangataka aminao koa Tompo malala o, koa nao hanadio ny ankohonanay tsirairay avy izay manatrika eto. Koa Ianao hanadio anay tsirairay avy izay manana ankohonana, amboary, avaozy ny tsirairay avy mba tena ho mendrika Anao. Jesosy Tompo o, ok Ianao hanavao anay foana ny fisainanay, ny momba anay. Ok Ianao hanavao anay. Tompo ô sotronay Jesosy ny ranao. Sotronay Jesosy ny ranao Jesosy a. Satria ny ranao Tompo ô no afaka manadio anay ho afaka amin'ny tsy famaliana rehetra. Sotroko ny ranao Jesosy, sotroy ny ran'i Jesosy hanadio anao. Manana finoana ianao. Sotroko ny ranao Jesosy a. Hanadio ny taovako manontolo. Hanadio ny fisainako, hanadio ny taovako manontolo Jesosy a. Ok Ianao handoro Ny loharanoko aretina rehetra amin'ny ranao soa. Ok ianao hanala Jesosy izay tsy nivolen'ny tananao anatin'ny taovako Jesosy. Ok ianao handoro amin'ny ranao soa satria ianao ilay Andriamanitra velona sy mahery. Ok ianao Jesosy hanadio zanakao tsirairay avy ato izay manatrika ato Jesosy diovy amin'ny ranao. Avaozy amboary Jesosy ny asan'ny tananao satria Tompo tsy mahavita tena izay. Sasao amin'ny ranao izay Jesosy a. Asao amin'ny ranao Jesosy a, ny taovanay tsirairay avy. Diovy amin'ny ranao Jesosy a, ny ankohonanay tsirairay avy. Tompo malala o, aoka Ianao Tompo hiaro anay eo ambanin'ny tana-maherinao. Arovy izay Jesosy a, mba tsy ho variana amin'ity tany fandalovana ity. Jesosy Tompo o, Ianao no Andriamanitray mendrika omem-boninahitra. Ok Ianao Fanahy Masina ameno anay koa. Fenoy Anao Fanahy Masina izay zanakao tsirairay avy. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Koa Anao ameno ny tokantrano misy anay tsirairay avy. Fanahy Masina ô mila Anao izay. Anao ilay mpitari-dalana anay amin'ny fahamarinana. Tariho ny lalanay mba izanay mandeha foana amin'izay tianao. Mba hanaraka voafaranao izay Fanahy Masina. fa tsy handeha eo alohanao. Tariho izay Fanahy Masina, amboary izay Fanahy Masina, avao izay Fanahy Masina mba tsy hanaonao foana Fanahy Masina. Satria Ianao ilay Fanahin'ny iray, Ianao ilay lehibe indrindra Fanahy Masina, ary tsy misy toa Anao. Fanahy Masina ô, Ianao ilay Tompon'ny Tompo, Ianao ilay Ray lehibe indrindra, ka mangataka Aminao izay. Aoka Ianao hanolotsaina anay tsirairay avy. Tolory saina izay Fanahy Masina. Aoka ny fahazavanao handrakotra anay. Aoka ny fahazavanao hameno anay. Mila Anao foana izay Fanahy Masina ô, satria tsy mahavita tena izay. Mangataka Aminao izay Fanahy Masina ô, Ianao ilay Fanahy mpisolo vava. Aoka Ianao hisolo vava anay amin'izay rehetra ataonay. Aoka Ianao hanisy fiambenana ny varavaran'ny molotray Fanahy Masina. Aoka Ianao hisy fiambenana ka izay sitrakao ihany no voateninay na inona na inona izany. Mangataka Aminao Fanahy Masina, aoka Ianao hiasa aminay tsirairay avy, amin'ny toerana misy anay tsirairay avy. Rakofy amin'ny afonao izay. Rakofy amin'ny afonao izay Fanahy Masina o. Mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina iray, satria Ianao lehibe indrindra. Mivavaka koa izahay ho an'izao tontolo izao, ho an'ny zanakao eran-tany Jesosy a. Aoka Ianao Jesosy a, hiaro zanakao eran-tany. N'aiza n'aiza Tompo misy ny zanakao, aoka Ianao hiaro ny tsirairay avy. Aoka Ianao Tompo hanova izay manatona Anao. Aoka Ianao Tompo hamindra fo amin'izay mibebaka Aminao. Jesosy Tompo, mamela heloka an'ireo zanakao tsirairay avy Ianao. Tompo malala ô mitondra am-bavaka izay Jesosy a, ny amin'ny guerre etsy sy eroa. Aoka Ianao Tompo ô hanavotra ny zanakao amin'ny toerana misy ny guerre. Aoka Ianao hamindra fo Jesosy a, satria Andriamanitra lehibe indrindra Ianao. Ao koa Jesosy ny zavatra miseho any an-tanindrazanay Tompo malala ô. Ao Jesosy amin'ny famonoana olona tsy amin'ny rariny Jesosy ô. Aoka Ianao Jesosy hiditra an-tsehatra Jesosy a, hijery ireo donam-pahoriana Jesosy a. amin'ny habibiana ataon'ny olona ratsy fanahy Jesosy a, amin'ny famonoana olona tsy amin'ny antony Jesosy Tompo ô, midira an-tsehatra Jesosy. Ianao Jesosy no Andriamanitra Mpamonjy tonga lafatra. Ianao Tompo ô no mihazona izao rehetra izao. Ianao Jesosy a no afaka mamaly Jesosy a ny fijalian'i Jesosy ny zanakao, ny asan'ny tananao. Jesosy ô, Ianao no Mpitsara, Ianao ilay Mpitsara marina Jesosy a. Tokony ho Tompo hiditra an-tsehatra Jesosy a, amin'ny adin'ny malahelo Jesosy a. Ireo izay tsy manana mpiahy Tompo malala o, aoka Ianao hiahy an'izy ireny Jesosy a, aoka Ianao hamindra fo Jesosy a, ny amin'ireo olona izay tsisy mpiahy. Tompo malala o, Ianao Jesosy no afaka mandamina izay zavatra mikorontana rehetra Jesosy malala satria Tompo Ianao no Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao. Jesosy Tompo mangataka ny famindram-ponao, mangataka ny fiasanao satria Andriamanitra velona sy mahery Ianao. ary tsy misy toa Anao. Misaotra Anao Jesosy mankasitraka Anao. Ho entiko aminao koa Jesosy izao andro alina mangina izao. Aoka Ianao hanome torimaso mamy i Jesosy a, an'izay mbola hatory i Jesosy malala o. Apetraka aminao Jesosy a, ireo izay efa nifoha, izay efa maraina any amin'ny toeran-kafa Jesosy. Aoka Ianao hitantana zanakao tsirairay avy eran-tany, hiaro Jesosy a. ny tsirairay avy eran-tany satria Andriamanitra velona sy mahery Ianao ary tsy misy toa Anao. Mankasitraka Jesosy ny amin'ny fotoana teto Tompo na dia fohy ara Jesosy a. Ianao Tompo no andrandraina, Ianao Tompo no deraina, Ianao Tompo no omem-boninahitra Jesosy a ka misaotra Anao. Misaotra Ray. Mankasitraka Ray manome voninahitra Anao. Tompo ô, misandrata Ianao. Misandrata foana Jesosy amin'ny fiainanay satria Andriamanitra velona Ianao. Aoka Ianao handefa ny anjelinao Jesosy hiaro anay zanakao tsirairay avy eran-tany. Arovy ao ambanin'ny tana-maherinao. Arovy ao ambanin'ny tana-maherinao Tompo anay satria tsy mahavita tena izay raha misaraka Aminao. Ka mankasitraka Jesosy, midera Jesosy, mankalaza Jesosy. Voninahitra ho Anao. Anao irery ihany izany Jesosy a. Hatramin'ny taloha indrindra sy hatramin'ny ary mandrakizay doria. Mankasitraka Tompo. Misaotra Jesosy a. Aleloia, aleloia, aleloia. Amen. Amen. Misaotra ny Tompo tsika ny amin'ny fotoana anio a. Voninahitra ho an'i Jesosy a, dera ho Azy a. Dia mametraka veloma aminareo indray zahako a. Dia raha sitrapon'ny Tompo a, dia amin'ny amin'ny alakamisy tsika mihaona eto a, amin'ny 9 ora alina eo eo a, na hatramin'ny 10 eo eo zany a no hidirako eto a, hitondra ny vavaka zany. Izany hoe manomboka amin'ny 9 eo zany miantso a, na amin'ny 9 sasany a, arakaraka izay atafidirako eto zany a, ny amin'ny fotoam-bavaka ataontsika eto zany. Izay tompoko a, dia mahereza daholo, tahin'ny Tompo daholo ô. Amen. Veloma tompoko.